Coucou daholo ry ankizy malala, andao indray rangahy ampiana fihomezana kely tsy kakakaka ato anatin'ny Ity indray challenge vaovao ary e, nareo ve tsy romotra be mihitsy mahita le mamanareo mimenomenona be ohatry ny alika ao an-tanàna, na dia efa manao zavatra ary ianao dia tsy maintsy mbola be baikobaiko ihany izy, inona ozy rabôfy? Efa mianatra i Kalanina dia mbola io indray ny ataony mivazavaza amin'ilay zanany ihany hoe menariny ndry a! Zany kosa ve rangahy dia mbô rariny. Dia ato indray izy izao mahita ilay zanany vavy manao raharaha manasa vilia. Mbola be bakibaky ihany kala hoe ndà aza adino ny manasa vilia a! Dia efa miteny aho izay a! Zany ve rangahy! Ity indray challenge manaraka ity sipa kely. Midongy hatory araka amin'i dada sy ny mamany izy dia niteny ny mamany hoe eny akia afaka matory miaraka aminay ndry dia eto koa radada eny ry kalanina tsy maninona e dia matory kala dia ao aorianan'ny lamosina eo gaga be izy ohatra misy manakana be ao aoriana ry dada misy manakana be ao aoriana akao fa esory le télécommande dia hoy izy rabaina taminazy hoe tsy télécommande io ry kalabozo fa matoriza ndry a. Ty zatra ny andro manaraka ary e! Ahoana ny atao-ndry raha ohatra ka mahita an'ilay sipan-dry ilay ex-ndry taloha eny an-dalana ndry a, miaraka amin'ny sipany vaovao. Efa nahazo nifafa be kalalika zahay. Dia ty koa misy torohevitra vaovao koa ty. Ohatr'izao ny atao raha ohatra ka mahita an'ilay ex-ndry miaraka amin'ny sipa vaovao. Ouf! Tobaka ny rano. Tsy omena zaka le.